ny fankalazana sy ny fiderana izay ho ataontsika eto. Alohan'ny rosoantsika amin'ny fotoana manaraka dia angatahana ny sampana rehetra anatanteraka ny anjarakira izay natokana ho azy ireo. Asa mandroso ety anoloana ve sa manao? Petraka ny fiangonana.
eo am-pitsanganana ry havana no iderahantsika n'Andriamanitra amin'ny alalan'ny salamo 20. Mamiko indrindra ianao ry tompo eriko, ny tompo no aram-batoko sy manda fiarovana ho ahy ary mpamonjy ahy. Andriamanitro vatolampy alofako, ampingako ary tandroka famonjena ahy sy fiarovana avo ahy. Miantso fideranany tompo aho, dia vonjena ho afaka amin'ny fahavalo. Mihodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nampatahotra ahy ny riaky ny fahavelona. Nihodidina tamiko ny famatoran'ny fitoeran'ny maty, ary ny sakanay ny fandriky ny fahafatesana. Fo ny azo mpahoriana aho, dia niantso ny tompo. Eny, Andriamanitro no tarainako, niaino ny feoko tao an-tempolony izy, ary tonga teo an-tsofiny ny fitarainako teo anatrehany. Amen. Mipetraka isika. Iarahantsika manao ny laharan-kira 305 izay hitantsika eo amin'ny fafana. Mbola iray vavaka isika. Eny ry Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masonao, izay mpamorona sy mpanavitra ry mpanamasina anay. Indreto izahay mivory eto amin'ity tranonao ity, mba iaino izay holazainao aminay. Andriamanitro, mangataka aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izahay, mba hosokafan'ny fanahy masina ny fonay, mba hiasan'ny teninao am-ponay, ahatonga anay hibebaka noho ny ota nataonay, ka mba hinoanay an'i Jesosy na amin'ny fiainana
na amin'ny fahafatesany ary tomboanay atsara isan'andro amin'ny fitondrantena masina. Hoenoinao anie izany ry Andriamanitro sy ho tanterahinao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Ry havana malala, aoka horentsika ny teny izay manambara ny sitrapon'Andriamanitra amin'ity alahady maraina ity. Izany dia nalaina tao amin'ny epistily ho an'ny Korintianina voalohany, Korintianina voalohany 3:20. Hoy ny Tompo amintsika: ny fitiavana dia mahari-po sady mora fanahy. Ny fitiavana dia tsy mialona, tsy mirehareha, tsy mieboebo, tsy manao izay tsy mahamendrika, tsy mitady ho an'ny tenany, tsy mora sosotra, tsy manaotri-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra. Ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay. Manoloana an'izany sitrapon'Andriamanitra izany dia resy lahatra isika mahatsapa fa maro ny zavatra izay tsy tanterantsika ao anatin'izany, maro ny tsy fahamendrehantsika, koa hiaraka hanondrika ny lohantsika isika hivavaka, hangataka famelan-keloka amin'ilay tompontsika. Hiara hivavaka isika. Tompo, manoloana izany sitraponao izany dia menatra sy mangayay izahay raha mijery ny fahotanay sy ny tsy fahamendrehanay. Tsapanay tokoa fa na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely aza izahay, kanefa tsy manana fitiavana, dia tonga varahina maneno sy kipantsona mikarantsana foana. Ary na dia manana faminaniana aza ka mahalala ny zava-miafina rehetra, sady manana ny fahalalana rehetra, eny na dia manana ny finoana rehetra ka mahafindra tendrombohitra, kanefa tsy manana fitiavana, dia tsinotsinona. Ary na dia manome ho an'ny malahelo ny fanananay rehetra azy izahay, ary na dia atolotray hodorana aza ny tenanay, kanefa tsy manana fitiavana, dia tsy mahasoanay akory izany. Eny tsinotsinona sy zava-poana ny fiainanay Tompo, raha tsy hanjakany fitiavanao. Ary ny tombontsoan'ny tenanay mandrakariva no katsahinay fatratra, fa tsy mba mijery ny mahasoan'ny hafa sy ny manodidina anay, ary indrindra moa manao ambanin-javatra ny fiainam-piangonanay. Tompo malalo, mangataka fanavaozana tanteraka avy aminao izahay, ary miandrandra ny famonjenao. Izao fotoana fankalazana ny fetin'ny réformation zao Tompo dia tsy handalo fotsiny aminay, fa tena andraisanay fanavaozam-po, fanavaozan-tsaina, fanavaozam-panahy avy aminao, ilay mpanavao anay. Diovy ny fonay Tompo ho afa-keloka, ary sasao izahay ho afa-pahotana. Aoka ny fitiavanao no anenika ny fonay, ary anjaka amin'ny fiainanay tokoa, mba ahafahanay manatanteraka ny didi-pitiavanao, dia ny tiavanay ny namanay. Ny herin'ny fanahinao masina Tompo no anampy anay mandrakariva, ahatanteraka ny sitraponao amin'ny fiainanay. Amen. Face à ta volonté, Seigneur,
nous réalisons que même si nous parlions les langues des hommes et même celles des anges, mais sans avoir l'amour, nous ne sommes rien de plus qu'une trompette claironnante ou une cymbale bruyante. Même si nous avons des prophéties, ou même si nous connaissons tous les secrets, et si nous possédons toute la connaissance, si nous avons même dans toute sa plénitude la foi jusqu'à transporter les montagnes, sans l'amour, nous ne sommes rien. Même si nous sacrifions tous nos biens et jusqu'à notre vie entière pour aider les autres, au point de pouvoir s'en vanter, sans l'amour, cela ne nous servirait de rien. En effet, Seigneur, sans ta foi, sans toi dans notre vie, nous ne sommes rien. Notre vie sans ton amour est vide. Nous ne cherchons que notre propre intérêt et nous ne nous préoccupons pas de chercher à aimer notre prochain, ni de s'occuper de ton Église. Ainsi, Seigneur, en ce jour, fête de la réformation, réforme-nous, réforme notre cœur, réforme nos pensées, réforme notre vie entière, Seigneur, pour que ton amour règne puissamment dans nos cœurs respectifs. Nous te demandons de purifier nos cœurs, Seigneur, afin que tu sois vraiment notre maître, afin que nous aimions notre prochain, et envoie-nous ton Esprit Saint pour que ta volonté seule soit manifestée dans notre vie. Amen. Zao dia angatahana ny sampana SVK, ny SLK, ny sampana fifoazana anatanteraka ny anjara fiderana voatokana ho azy ireo. Angatahana iroso ety aloha, fetiny anio ry havana, fetiny réformation ka angatahana isika mba tsy hanoatra an'le teo hoe ety hipetrahana izahay ety no place no hira fa miroso ety anoloana ry havana.
azafady andre ny teny famelan-keloka fa nefa mialohan'izany amin'ny mahafety ny andro anio dia angatahana isika fiangonana rehetra hiara hitsangana ameriny indray mandeha an'ilay hira teo isika ataontsika marevina tsara ny hira alohany andrenesantsika ny teny famelan-keloka omeny tompo antsika. Manome ny teny famelan-keloka izy aoka ny ratsy fanahy ahafohy ny lalany ary ny tsy marina ahafohy ny heviny ary aoka hiverina ho amin'ny Jehova ireny fa hamindra fo aminy izy eny ho amin'ny Andriamanitsika fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses pensées, qu'il retourne à l'Éternel, qu'il aura pitié de lui, à notre Dieu, qui ne se lasse pas de pardonner. Amen. Alléluia. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Mitoy amin'ny fotoana fankalazana hatrany isika dia mangataka ny sampana STK, ny sampana sekoly alahady, ny sampana tily anatanteraka ny anjara fiderana izay ataon'izy ireo. Le sekoly alahady, le tily
et les STK.
fotoana manaraka isika dia rahantsika manao alohany andrenesantsika n'ireo vakiteny sesy ny raharakira 700. Antsika mamaky ny ten'Andriamanitra izay misoratra ao amin'ny Exodosy 2:20 ka hatramin'ny 20. Exodosy 2:20 ka hatramin'ny 20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aza manao izay sarotra amin'ny vahiny nampamory azy fa efa mba vahiny tany amin'ny tany Egipta ianareo. Aza mampahory ny mpitondra tena sy ny kaboty akory ianareo, fa raha mampahory azy na amin'inona ianao ka mitaraina amiko izy, dia hiainy fitarainany tokoa aho, ka hirehitra ny fahatezerako ary hamono anareo amin'ny sabatra aho, dia mba ho mpitondra tena ny vadinareo ary ho kaboty kosa ny zanakareo. Raha mampisambola ny olo izay malahelo eo aminao ianao, dia tsy ho toy ny mpampanana volamina fa tsy hampandrozana mbola azy ianao. Raha maka ny lamba namanao mitsatoka ianao, dia ampodinao aminy izany raha mbola tsy miletika ny masoandro, fa izany ihany ny firakofany sady fitafiny amin'ny odiny. Ka inona no entiny mandry? Ary raha mitaraina amiko izy, dia ho henoko fa mamindra fo aho aminy. Itizantsika famakiana amin'ity ao amin'ny Tesaloniana voalohany, toko voalohany, andiny fahatimy ka hatramin'ny fahavolo. Tesaloniana voalohany, toko voalohany, andiny fahatimy ka hatramin'ny fahavolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny filazantsaranaay tsy tonga teo aminareo tamin'ity ihany, fa tamin'ny avokoa sy ny fanahy masina.
teny tontolo ieny no nielezan'ny lazanareo ny lazan'ny fononareo an'Andriamanitra, ka dia tsy misy olazany intsony fa ireny ihany no laza aminay dia izay fidirana azonay ho aty aminareo sy ny anareo tamin'ny sampy iverenana amin'Andriamanitra mba hanompa an'Andriamanitra velona sy marina, ary mba hiandry ny zanany avy any an-danitra izay natsangana tamaty dia Jesosy izay mpanafaka antsika amin'ny fahatezerana ho avy. Toizantsika ny vakiteny ao amin'ny Matthieu 20:20 Ny fariseo no nandre fagina teo anatrehan'i Jesosy ny Sadoseo dia mivory teo amin'ny toerana iray. Ary ny iray tamin'ireo izay mpahay lalàna dia nanontany nakafana azy hoe mpampianatro, ny didy manao ahoana no lehibe ao amin'ny lalàna. Ny lalàna voaresakely dia boky anankidimy, voalohany ao amin'ny testamenta taloha, Genesis, Exodus, Leviticus, Deutéronomie ary Numéry, antsoina ihany koa hoe Torah. Teo amin'ny Jiosy dia misy didy 13,900 ka 7,700 amin'ireo dia didy miambo manao hoe manaova, izay mitovy isa amin'ny isan'ny taolana ao amin'ny vatan'olombelona. 520 sy 800 amin'ireo dia didy miambo manao hoe aza, izay mitovy isa amin'ny isan'ny andro ao amin'ny taona iray. Dia hoy Jesosy taminy, tiava ny Tompo Andriamanitra ao amin'ny fondro manontolo sy ny fanahy aloha manontolo. Tiava ny Tompo Andriamanitra ao amin'ny fonao manontolo sy ny fanahinao manontolo. Izany no didy lehibe sady voalohany, ary ny faharoa izay tahaka izany ihany dia izao: tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany didy roa izany no hiatohan'ny lalàna manontolo sy ny mpaminany antsoina hoe Tanaky, Torah, Nevim, Ketuvim. Izany ara ny teny Tompo. Iarahantsika manao ry havana ny laharan-kira firana fifoazana 254 450 sy 900.
Nous prions. Seigneur, merci pour ce temps de culte que tu nous donnes aujourd'hui. Merci pour ce jour où tu nous as réunis pour entendre ta parole, pour écouter ton message. Seigneur, nous te demandons d'ouvrir nos cœurs. Fais-y entrer ton Saint-Esprit et fais taire tout ce qui n'est pas conforme à ta volonté. Parle-nous, Seigneur, car nous t'écoutons. Au nom de Jésus, notre Sauveur. Amen. Alors bonjour, je vais prendre quelques minutes pour vous parler rapidement des épisodes précédents de ce qu'on a vu la semaine dernière. Donc si vous vous souvenez, on avait parlé de Matthieu chapitre 22 et en fait tout le chapitre 22 est consacré, c'est un passage où les pharisiens, les sadducéens d'un côté vont se confronter à Jésus, vont essayer de le piéger avec tout un tas de questions. Alors, si vous vous souvenez, la semaine dernière, ils ont posé la question, est-ce que c'était permis ou non de payer l'impôt, le tribut à l'empereur, donc à César? Et, si vous vous souvenez de ce que Jésus avait répondu, donc il a montré une pièce de monnaie, il a fait montrer une pièce de monnaie et disait quelle est l'image qui est dessus? L'image de César. Et ce à quoi il a répondu la phrase qu'on connaît bien, rendez à César ce qui appartient à César, à Dieu ce qui appartient à Dieu. Donc ça c'était une première chose. La deuxième chose, c'est un peu après, verset 23, verset 33, où là, ce ne sont pas les pharisiens mais les sadducéens qui vont commencer à poser une question à Jésus concernant la résurrection. Alors là, les pharisiens, ils sont de côté, ils vont réfléchir, mais maintenant, c'est les sadducéens qui rentrent en jeu et qui vont poser la question concernant la résurrection. Parce qu'ils n'y croyaient pas. Il faut savoir que les pharisiens et les sadducéens, ils avaient quelques différences sur leur interprétation des textes. Les pharisiens, ils étaient très attachés à la loi. Les sadducéens, ils étaient surtout très attachés au temple. Pour eux, le temple, c'était sacré. Ils ne croyaient pas à certains concepts comme la résurrection. Dans le passage qu'on vient de voir, la petite scénette, donc là c'est le troisième round, j'ai envie de dire, où cette fois ce sont les pharisiens qui reviennent en force et qui posent la question, mais quel est le plus grand commandement de toute la loi? Et on vient de le voir, le premier commandement, Jésus a répondu, tu aimeras le Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Et le second, qui est semblable au premier, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Quatrième question, là j'anticipe un peu sur la fin du chapitre. La question est, que pensez-vous du Christ? Donc là, c'est encore les pharisiens qui vont poser une quatrième question pour essayer de le piéger par tous les moyens. Et je vous laisserai lire la fin du chapitre pour voir la réponse et pour voir la réaction. Donc là, les pharisiens et les sadducéens, au bout de 4 questions, ils n'ont plus rien à dire. 4-0, chaos technique, victoire écrasante. Donc là, c'est Jésus qui a su répondre à toutes les questions. Qu'est-ce qu'on peut retenir brièvement de ce passage, en particulier celui qu'on a lu? C'est la chose suivante. Donc déjà, Jésus, il a une sagesse parfaite, c'est-à-dire que même à toutes les situations, à toutes les questions où il savait qu'on pouvait le piéger, il a su répondre avec une sagesse qui dépasse celle de toutes les hommes. La deuxième chose, c'est concernant ces commandements qu'on vient de voir, le plus grand commandement. Il y a une portée double, si je puis dire, une sorte de dimension double dans ce qu'on vient de voir. Comme avec la croix. Vous voyez, on a la croix, donc on a une partie horizontale, une partie verticale. La partie verticale, c'est la plus importante, ça concerne notre relation avec Dieu. Et c'est la chose la plus importante. Si on n'a pas cet amour, cette base solide dans notre relation avec Dieu, dans ce cas-là, on ne peut pas pouvoir témoigner efficacement, pouvoir témoigner au nom du Christ. Et la relation horizontale,
c'est notre amour réciproque les uns envers les autres. Donc il y a ces deux choses-là à prendre en compte dans le texte qu'on vient de voir là. Et les pharisiens, ils sont stupéfaits parce que eux qui ont étudié toute leur vie les textes, qui ont étudié les lois de Moïse, là, vous avez vu, il y a 613 lois, donc 248 qui disent tu devras faire ça, et 365 qui disent non, tu ne dois pas faire telle ou telle chose. Donc eux qui ont étudié les textes à fond toute leur vie, eh ben, ils ont perdu face à... ils se rendent compte que s'il n'y a pas ce plus grand commandement qui est la base de tout, et bien dans ce cas-là, on ne peut pas bâtir de base solide pour toutes ces lois. Je terminerai donc sur cette petite condition que Jésus nous donne, c'est aimez-vous les uns les autres, car, comme il le dit, Jean chapitre 13, verset 35, ainsi tous sauront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns envers les autres. À Dieu soit la gloire. Amen. Alohan'ny andrenesantsika ny toro-teny izay hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra dia averintsika ilay hira nataontsika teo ohatrany tsy masaka tsara izy teo, izay mahay no angatantsika hitazona ny micro. Eo am-pitsanganana nanaovantsika izany hira izany dia mba mianatra koa tsika fiangonana misy hira ny fifoazana tsara dia tsara tahaka izany. Efa ny antanan'izay mahay ve ny micro tompoko azafady? Eo am-pitsanganana nanaovantsika izany hira izany. Zany tokoa raha fahaizana arahira teo dia tsy anananay ny fariseo ny tena mahay izany. Vitsavava tokoa ny mpanomponao nefa ny rahanao ary ianao no tena iza no nanao ny vava, iza no manome mahay mampiteny na mampamoana olona anankiray afa-tsy ianao Andriamanitra. Dia vokatr'izany teny fampanantenana zany dia isan'nyjony mandoana mivoaka anao ny mpanompo sady tsy mahasoa nefa no asoavinao toy ny Kristy. Saromanao ny fahamarinanao ary eo anatrehanao dia malala ny masonao. Be voninahitra ary mitendrenao mitondra izany afatra lehibe indrindra izany ao amin'ny soratra masina dia ilay fitiavana anao Andriamanitra ary fitiavana izay samy zanakao. Eny fitiavana na dia ireo fahavalo koa aza. Oui Seigneur, la connaissance appartient aux pharisiens. Ils savent même les lois, les commandements par cœur. Mais nous, et surtout ton
ton serviteur, il est lent à parler. Et la raison pour laquelle nous te demandons de couvrir par ta grâce, sous tes ailes protecteurs, pour que ce moment soit vraiment un moment unique dans notre vie où nous pouvons, comme le pasteur l'a dit, un moment où tu vas reformer notre cœur, notre vie, l'Église, le monde, parce que tel est ton plan. Parle, Seigneur, car tes serviteurs t'écoutent. Amen. Isso não sei fácil. Stay na tsune, nzara nagatana tamkuti, manao famtina tsutra, araka ny vaky teo. Tout a été dit, c'est ça par rapport aux paroles, à la volonté de Dieu, dans les prières de repentance. Tout a été dit. Ravatiam fitiavana, dia namteny tahaka ny fiteny anjely aozy dia tsinotsino. Na dia atotrodorana azy, manome zavatra be dehibe ho an'ny fiangonana. Dia izao, tsinotsino. Amin'ny teny français de sans l'amour, on est nul. Je le dis parce que c'est les textes grecs. Nul. Azo atao daholo ny zavatra rehetra fa rehefa tsy ao ny fitiavana dia tsinotsino zavatra rehetra. Na dia manao faminaniana tiana tenenao tsy hoe mahafantatra ny avy ihany fa milaza ny afatr'Andriamanitra ohatran'ny fariseo hainy tsenjely le telo ambe folo seninjato lalàna ary ao amin'ireo voalaza mazava teo 20 ny teny hoe aza manao an'izao. Azafady manaova an'izao commandement positif fait ceci. Fa rehefa tsy eo ny fitiavana raha namaky ny vaky telo teo nareo voalohany tsongany amin'izay hoe aza mampanjana bola na misy namanao tsy manan-kitafy ka nanao antoka ny akanjo izy ary tsy manana afa-tsiny izy dia aza tazona fa ino ny mafitafina raha vo tsy raisina ny fitiavana izay telo izay dia fa nga akanjonao nga volanao ny fidianako an'io io no misasarako sy ny tsemboako lasa raisina ho zavatra fanenjena ny fitenenana hoe raisiny ny mpivahiny satria mba mpivahiny toanao izy rehefa tsy ao ny fitiavana dia izao no mety ho valiteny on ne peut pas accueillir toutes les misères du monde. Fitiavana ny zava-dehibe ary voalaza teo zay ny azo fijaliana. Io azo fijaliana iny kely zareo c'est beau, c'est joli, c'est belle, c'est joli parce que c'est une croix. Et ça veut rien dire si l'amour n'est pas manifesté. Satria miambara an'io dia zao no tiavan'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zananay tokana ho faty fa tsy ho very zay rehetra mino azy. En dehors de ça, cette croix, c'est l'église verte, croix de récupération. On a vraiment fait tout pour qu'elle soit là. Ça reste tout. Mais derrière cette croix, il y a un message, l'amour. Dieu a manifesté son amour à la croix. Ces gens izy raha tonga ny fariseo dia efa zatra miady hevitra miazy ny lalàna miadiny hevitra. Ninazy ny soratra masina ny lalàna io dia le boky dimy Mosesy Pentateuque, Genesis, Lévitique efa nilazaina teo. Dia tsara ny lalàna, tsara ny baiboly fa nateo edina hevitra ary natao hamandriana mihitsy aza satria Jesosy ny mandriany hoe ho azonay ianao raha vao tsy eo ny lalàna na ny soratra masina io ana
dia entina hifampitsarana ifanenjehana ifanameloana jesosy tsy latsika tamin'izany fanontaniana izany hoe iza ny didy lehibe indrindra reo 3 seninjato reo Andriamanitra nanome azy dikan'izany samy lehibe avokoa reo rehetra reo tareo le fandrika raha taloha dia hoe mety ho an'ny kaisara ve no mandohetra ho an'ny kaisara ary ahoana fa eto indray tena momba n'Andriamanitra mihitsy ny hampangana azy hoe diso zany Andriamanitra nanome didy kely sy didy lehibe raha vao miteny eo Jesosy dia Jesosy tsy latsaka tamin'izay hoe iza no hanavaka hoe hito lehibe dia hito kely satria samy avy amin'Andriamanitra reo didy reo. Jésus il refuse d'établir une sorte de hiérarchie entre les 613 commandements, mais il cite 2 et il les place au même niveau. Vous savez, diz hoe fitiavan'Andriamanitra ny fo rehetra, saina rehetra, ny fanahy rehetra, ary ny hery rehetra, dia fitiavana ny namanao tahaka ny itiavanao ny tenanao. Tu aimeras le Seigneur de tout ton cœur, de tout ton être et de toute ton intelligence. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Et 2 commandements semblables. Tid raya l'homme tout ruis. Ces 2 commandements sont semblables parce qu'ils sont de même nature. Et ça représente même la nature de Dieu, parce que Dieu, il est amour. Il n'y a pas 2 sortes d'amour. L'amour dont on aimerait Dieu, et son fitiavako n'Andriamanitra, tena total, manompo azy fa fitiavana hafa ndray no hitiavako ny hafa. Non, il n'y a pas 2 sortes d'amour, celui dont on aimerait Dieu, voilà, et celui dont on aimerait nos frères et sœurs. Le second est la vérification du premier. Saintene John apostolo hoe raha misy olona manana na mankahala ny rahalahy nandravaviny na ny anabaviny dia mpandainga izy satria izay tsy tia ny rahalahy na ny anabaviny izay hita ny faneraseraha isan'andro mpanolo bodrindrona aminy ao miaraka mivavaka aminy eo izay hita ny fampikasoany eo ahoana ny itiavany an'Andriamanitra izay tsy hita tsy marina zany aussi. Là, le second commandement est la vérification du premier, dit l'apôtre Jean. Si quelqu'un dit « J'aime Dieu de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute mon intelligence, de toutes mes forces », alors qu'il a de la haine contre son frère ou sa sœur, ou qui sais-je encore, c'est un menteur, dit l'apôtre Jean. Celui qui n'aime pas son frère, ou celle qui n'aime pas sa sœur ou son frère, celui qui voit, cette personne-là est incapable d'aimer Dieu qu'il ne voit pas. Deuxième point, ces 2 commandements sont à la fois urgents et importants. Tsy latsaka tamin'ny fandrika Jesosy hoe iza ny lehibe am'ireo satria Andriamanitra nanome an'ireo dikan'izany mitovy izy ireo. Saingy izao misy maika sy manandanja am'ireo. Zay no andraisana azy amin'ny teny fotsy, urgent et à la fois. Les 2 commandements sont à la fois urgents et importants. Ary zay mila manavaka an'izay foana tsika na amin'ny fiainantsika manokana amin'ny tokantrano, amin'ny fitondram-piangonana, na amin'ny fitondrana zao tontolo zao hoe il faut distinguer entre ce qui est important et urgent. Mampalaza teneniko foana mampalaza ny États-Unis dia nanana président anankiray izay antsoina hoe Eisenhower, nanomorona ny atao hoe matrice de Eisenhower. Les hommes disent ce qui est important est rarement urgent, et ce qui est urgent est rarement important, sauf l'amour. Il n'a pas dit ça, parce que maintenant pièce. Ny fitiavana ihany eto tany no sady important et urgent, maika sady manandanja. Ary tsy Eisenhower ihany fifanteny izany na ny malagasy ary nahatakatra an'izany averiko eo ny fifanteniko. Hainareo ny fiteny malagasy? Ahoana ny manavaka ny salaka tapaka, savez ce que c'est salaka? Le tady, miteny anglais izy ohatrany tsy dia tsara. Le tady, zany ny salaka ohatrany hoe fierofana zany. Salaka tapaka dia ronono mangotraka ary ina le fatelo?
rafozana to salaka tapaka zany mahamenatra gasy tena tsika za tamin'va tonga tatia frantsa mahita le sary britany eny tena manao tsika tsy tian'zany ole ino filazy pitsika de important be zany hoe salaka tapaka zany tsy maintsy atao zay iarofana azy important ronono mandroatra mana ronono eo nareo zany dia mandroatra le izy nrafozana nefa tonga ao ny salaka tapaka ohatra ke za lehilahy zany dia rafozam-bavy na vehivavy ianao dia rafozan-dà le ronono koa nefa ny malagasy rehefa rehefaretirety dia inona ny tenena sotron-dronono tsy mitene tantely na dia tsara ary ny tantely na hoe jus de fruit fa misotro ronono dia malagasy sotoavina malagasy ny tena zany hoe misy ny zavatra manandanja afaka miandry misy ny zavatra maika tsy maintsy atao eo fa ny fitiavana tsy afaka hiteny mihitsy ny hoe rapitso no tia an'Andriamanitra la aloha rapitso na rapitso aho vao tianao vadiko fa aloaloha za no tsy fitiavana zany ary azotsika toy izany hoe atson'Andriamanitra tsika anompo amin'ny fiangonana dia izy aleoaloha rehefa milamina ny asa aleoaloha rehefa lehibe lehikizy aleoaloha rehefa ohatra tsy fitiavana zany satria tsy afaka miandry ny fitiavana rapitso aho vao an'olo tenao amin'ny tompo hoe tsy fitiavana zany sady manandanja ny fitiavana no maika ny fitiavana tsy azo ampiandrasana on ne peut pas différer on ne peut pas remettre à demain Seigneur je t'aime de tout mon cœur mais demain laisse-moi encore faire ceci et cela c'est important manandanja important ny fitiavana satria zao teo zany dia maika ny fitiavana tsisy mihitsy olona tsy azo ampiandrasana iny on ne peut pas reporter demain zay tadidio zay tsy fitiavana mihitsy moi je m'adresse aux jeunes c'est un jeune qui vous dit qu'il déclare un amour fracassant je t'aime comme ça dit l'amour laisse-moi encore réfléchir oui c'est beau de réfléchir mais le vrai amour il est à la fois important et urgent manandanja ny fitiavana ary na ny soatoavina malagasy ary dia miteny an'izany hoe anao mo fiteny hoe vavitokana ny non lahatokana ny aina lahatokana ny aina hoy ny malagasy dia ny sasany arapiny hoe raha maty aho dia aina reo bravo raha maty aho mateza zany hoe ny aina manandanja lahatokana raha samofaty ihany dia aloha ny hafa ny maty raha ny anatyna satria important la vie elle est importante fa fantatrareo ahoana ny nanehoan'Andriamanitra ny fitiavany atsika milazana hoe est encore plus important que la vie c'est Jésus a donné sa vie pour que nous ayons la vie éternelle zay manandanja ny fitiavana ary nasehon'Andriamanitra teo amin'ny azo fidy zany io lakoa io autrement c'est un bois comme un autre nanehoan'Andriamanitra hoe eo aminareo dia zao malagasy raha maty amatesa raha avako lahy tokana ny aina raha vankitikity dia eo inao fa ny any nanehoko ny fitiavako anareo dia zao navoiko ny aina lehibe indrindra le sarobidy indrindra nafoy ahatonga nao velona zany fitiavana torian'ny fiangonana tsy ny fitiavana ny sakagnery zareo mba tia voalavo izy tsy zany fa hoe ny soratra masina dia hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao hoe jaona Jesosy amin'ny filazantsarany jaona 7:10 tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny aina amonjy ny sakay important la vie mais l'amour dont Dieu nous aime est encore plus important
ary zay no mahandro ny formation am'izao hoe famerenana ny tenin'ny pasteur teo famerenana amin'ny laolondray amin'le fitiavana voalohany amin'le heviny hoe tsy azo ampianasana zay le hoe premier satria am'reo de ohatrany lasa course andray hoe izy any tonga voalohany tsy any c'est pas une course mais dans le sens priorité, dans le sens quelque chose qui prime, quelque chose qu'on ne peut pas attendre. Zay ny fitiavana zay. Tsy rapitsa amity rapitsa manolo teny rapitsa manao ny asa am-piangonana rehefa milamina dolodolodolo zany hoe fanaotsika dia izay no averin'Andriamanitra amin'izay amin'izao alady le formation menamena zao satria amintsika koa ny fitiavana loko menamena dia mampiseho zany fitiavana zany. Dia ny amarana anazy dia zao hoe reo fitiavana anakiroa reo koa rety fitiavana an'Andriamanitra sy fitiavana ny hafa dia ireo no manome lanja le fitiavana hafa. Ny teny teo dia io ny antonan'ny lalàna rehetra lalàna io dia le boky 10 zany ao amin'ny testamenta taloha sy ny mpaminany zay le hoe tanahy Torah, Navim, Levim, dia aveo misy Ketuvim, les écrits. Io le tonany reo le jidy rehetrarehetra reo tsy misy lanja. Lazaiko teo hoe raha iteny ao misoratra masina mivakina tamintsika teo hoe aza mampisambo raha mampisambo bola amin'ny namanao ianao dia aza asiana zana-bola. Dia raha vao tsy raisina amin'ny fitiava amin'izay dia afa. Zay mahatonga ny olona tafotoana. Ny olona manambara ohatran'ny fariseo izy rehefa mitondra ny tenin'Andriamanitra dia tsy ao ny fitiavana dia nentina mandriana an' Jesosy. Eritrereto hoe lalàna no entina teo. Lalàn'Andriamanitra nentina hiampangana olona satria nahoana tsy ao ny fitiavana. Zay ho an'ilay mitory. Fa ho an'ilay mandraiky io raha vao tsy ao koa ny fitiavana andraisana azy hoe tena fitiavana nge ny tenenan'Andriamanitra an'izany hoe raha mampisambola olona ianao dia aza manao takiporotra fa raha ino mba hananana aza mampanjana bola izy efa anatin'ny fahoriana dia mbola asianao zanany farany le zanany lasa renibe tsy voalohany tsony. Dia ho an'ny olona mandray an'izany teny zany ampitiavana dia misotranao Andriamanitra. Merci Dieu de m'avoir dit la vérité et je reçois cette vérité avec amour, non seulement dans l'annonce de la parole qu'il faut qu'on annonce avec amour, mais aussi dans la réception de cette parole. Autrement dit, on se heurte. Tsika nge nandray mora Slavaka. Za nge mahatonga ny za tsy hivavaka any satria nahoana aka nony amin'izao fa manontany teny hoe raisiko ampitiavana ve ny teny men'Andriamanitra. Ces deux commandements donnent sens à tous les autres commandements. De ces deux commandements dépend toute la loi ainsi que les prophètes. Amin'izao alady ny formation zao dia miverina amin'ny fitiavana voalohany sy manan-danja ny fiangonana. Maika sy manan-danja ny asan'Andriamanitra ka tsy azontsika kinina. Fanavozana anisany ataontsika dia hoe anio no anangonantsika les promesses des dons dia tonom-bola hoe tsy hakinintsika intsony amin'ny mpanakanto ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Misy mpanakanto dia andeha anao ny asan'Andriamanitra tsy misy dia ajanona. Tsy midika koa zany hoe rehefa misy mpanakanto ohatran'ireo tonga ireo dia ho ajanona. Tsy mila anareo tsy zany fa important et urgent ny asan'Andriamanitra ka tsy azo atao hifampiandrasoandraso hoe le hira. Ary sika efa voatetintsika daholo ny artisizany efa tsy nandalo teto amin'ny FP Max Marseille. Fa isika mpandray, isika fianakaviana satria atsoan'Andriamanitra sika amin'izany fitiavana voalohany zany dia zao manohana zany asan'Andriamanitra zany sika amin'ny alalan'izay zavatra nanambina an'Andriamanitra atsika. Andriamanitra tsy mangataka zavatra mihoatra lavitra n'izay ho vitantsika fa izay ananantsika nomentsika dia izany no itahian'Andriamanitra azy. Ary zay mivinany fiangonana hoe ndeha izahan'Andriamanitra, andeha izahany asan'Andriamanitra toka atao fiangonana atsika dia mahita hoe tena niona tamin'Andriamanitra. Eritreretiny reny nyfandimby ny hira teo reny hitantsika mihitsy hoe matory ny zanakitsika tsika rehetrarehetra reny dia izao
andriamanitra no manome mihetsika ao amintsika andeha izahan'andriamanitra fa tsy hoe andeha izaha mpanakanto tsy midika koroa zany hoe tsilatsika ny mpanakanto mihetsika ataontsika dia hetsika koa mampiombona ny zanak'andriamanitra satria zany ny frehana teolotsika ny FPMA fiangonana miombona fiombonana ao anatin'ny asa misy olo hetsika mampiombona fa tsy hetsika sanatrian'izany hitondra fisaraham-bazana ho an'ny samy zanak'andriamanitra hetsika tsy sanatria hanimba ny tenan'ny Kristy izay sarobidy raha misy manimba ny tenan'ny Kristy ny tembolon'andriamanitra dia misombana izy andriamanitra zay no afatra amin'izao aladin'ny réformation zao dia ny fiverenantsika amin'ilay fitiavana voalohany hoe tsy havan'andriamanitra amin'ny fonao rehetra sainao rehetra ny herinao rehetra ny fanahinao rehetra ary tiavany namanao tahaka ny tiavanao ny tenanao. Celui qui aime Dieu aime aussi les enfants de Dieu. Sinon c'est un non-sens. Sinon c'est une contradiction. À Dieu seul soit la gloire. Amen. Afaka mandroso ety anoloana ny chorale anatanteraka ny anjara irany. Averina hatrany fa fotoana fankalazana tompoko ny anio dia niangaviana isika mba joro ety anoloana isaky ny mandray anjara. Sotra tompoko.
mangataka ny tompony anjara izay anao ny fijoroana vavolombelona androso hoe ty anoloana anatanteraka izany. La personne qui va faire le témoignage mbola faly-piaravantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Mijoro eto ny tenako amin'ny be da be ny zavatra azo hijoroana vavolombelona fa ty anankiray ty no hoentiko eto amintsika androany dia eo amin'ny fanarahana tompo eo amin'ny asa takin'ny tompo zany amintsika tsirairay avy dia taloha tsy mba sa mijoro ety aloha ety na hoe mamaky teny na hoe mivavaka saro-pianatra taloha zany tsy hoe afaka-enatra koa sanatrean'izany fa adi-panahy tao amiko zany zay hoe amaky teny na hivavaka ety aloha ety zay. Dia nisy ny fotoana any an-trano miaraka amin'ny ankizy amin'ny famille mivavaka mamaky teny zay fa miseho ety amin'ny olona zany ohatr'izao dia tena mangovotra any anatin'ny kibo any tena mamolovolo mihitsy. Dia noentina teo amin'ny tompo zay dia misy ny étude biblique misy ny cellule de prière zay manaraka an'ireny dia tamin'ny sehatra amin'ireny no nitomboko tsy kelikely zany nahafahako namaky teny aloha teny amason'ny olona satria na miteny dia mangovotra miara rehetra mihitsy ny feo gambatsika tamin'ny tonga voalohany kelikely teto na tsikaritra an'izay satria niova fiangonana moa. Dia nitombo teny namaky teny aloha ny zany hoe andray anjara hoe tonga dia hoe za hoe iza ny amaky teny dia hoe za no andeha amaky ety tsisy zany fa indrindraindrindra rehefa misy olona tonga dia le tendrena tampoka hoe amaky teny vezo dia tena tonga dia any anaty kibona ho any metana ray manontolo dia nanda foana. Dia rehefa namaky teny dia ny tenin'ny soratra masina ty no nanenjika ny eritreritro zany hoe fa na iza no menatra sy ny teniko amin'ity taranaka sady mijangatsanga ny manota ity dia homenatra azy kosa ny zanak'olona raha avy amin'ny voninahitry ny rainy mba amin'ny anjeliny masina. Lasa adi-panahy tao anatiko zany io ten'Andriamanitra io satria tena mivakiany ten'Andriamanitra aho hoe hoay za zany menatra an'Andriamanitra satria tsy samy mijoro mamaky teny na mivavaka. Dia noetiko teo amin'Andriamanitra zay zavatra izay dia araka ny teniko teo hoe nitombo tsy kelikely izy tamin'ny alalan'ireny étude biblique sy cellule de prière reny. Dia tsy fantatro amintsika mivoreto na manaraka any amin'ny hainao manjery any na misy na ho any izay mijery an'ity culte ty any aoriana any dia mety ahatsiaro fa hoe za koa dia mitovy amin'izany ingane mba tsisy an'izany ntsony eto amin'ity fiangonana ity fa manentana antsika ny ten'Andriamanitra aza mijery mason'olona aza mijery olona fa Andriamanitra jerena rehefa hiakatra ety ianao sy anao ny asan'Andriamanitra satria an'Andriamanitra ny asa fa tsy an'ny olombelona. Dia izay zany no apirisiana sy anentanana antsika hoe raha mbola
raha mbola atao hoe tsa misy ny étude biblique misy ny cellule de prière isan-karazany any amin'ny sampana any afaka hidirana hitombona tsikelikely satria ny miaraka amin'Andriamanitra dia tokony hita tokoa ny fitombona zany hoe teto taloha teto amin'ny point A dia eo amin'ny point B na mbola tsy tonga na mbola tsy tanteraka moa tsy misy raha teo dia manentana antsika zany avidrika amin'izay fiantsoan'Andriamanitra antsika mety tsy ho zany rery ihany fa mety be da be ny asa hiantsoan'Andriamanitra antsika dia mampahery antsika dia ny voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany dia ny fiadanana ho antsika tsirairay avy. Amen. Misaotra ny mpanompon'Andriamanitra isika nanao izany fanentanana antsika moa izany isika tsirairay avy ny zavatra izay voiziny eto amin'ny fiangonantsika dia ilay teny vient et voit. Raha maheno izany témoignage izany isika dia te hanoy hoe quand tu viens et quand tu vois, quand tu as vu, fais voir aussi à ton prochain ce que tu as vu, ce que tu as reçu. Dia zany mahatonga an'izany témoignage izany fampaherezana antsika fa samy manana ny toerana isika tsirairay avy izao sy ireo namantsika izay mbola ho taontsika eto anivon'ny fiangonana misy ireo sampana maro samihafa izay tsy mahay sobiky hoe ny fitenitsika izay mahay fatambary tsy izay ve dia entano ny namantsika entano ny any amin'ny fianakaviantsika izay mbola mety ao anatin'izany tahotra sy fisalasalana izany anantona toeram-piangonana fa andraisantsika fampaherezana ifampaherezantsika indrindra ny fiangonana dia misaotra indrindra tompoko amin'izany dia izao isika dia hiara hitsangana ary tsy ampiambambana tsy ao anatin'ny tahotra ny rahantsika manao ny fanekempinoana ry havana hiaraka anaiky sy hanambara ny fanekempinoana izay ombonantsika amin'ireo kristianina maro isika. Mino an'Andriamanitra raitsoto ary mino an'i Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika izay torotoroana tamin'ny fanahy masina nateraky Marie Virgile nijaly raha napaka Pontio Pilato nombona tamin'ny hazo fijaliana maty ka nalevina midina tany amin'ny fiainantsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra petraka eo kavan'Andriamanitra raitsoto avy any ny haviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana izao tontolo izao ny fiombona ny olona masina ny famelan-keloka ny fitsanganany tena maty ary ny fiainany mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Miroso hatrany ny fotoana izao dia hiaraka andrendray isika ny vaovaom-piangonana izay eto amintsika angataka an'ireo tompon'anjara tompoko anatanteraka izany. Mbola hiary vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy misaotra ny amin'izao fotoana nomenao izao, misaotra ny amin'izay rehetra efa nomenao manandritra nanomboan'ny fotoana ka hatramin'izao, misaotra ihany koa amin'izay mbola omenao ankehitriny mitsangana eto ny mpanomponao hilaza, hanambara, hanao fanentanana ny amin'ny fanoloran-tena ho diakona dia anao tokoa ny asa ianao no hanentana ny fon'ny tsirairay. Amin'ny anaranao Jesosy ny anaovana izany vavaka izany misaotra Tompo. Amen. Dia ampifaliana hatrany no hiara-banantsika amin'izao andro alahady ny réformation izao dia araka izay zany dia mijoroako eto androany tsy ilaza ny raharaha fa anao fanentanana kosa momba ny amin'ny asa fanompoana amin'ny mahadiakonina ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahaeninao
dia rehefa misy fotoantsika dia afakavakiitsika ilay izy fa ny voalaza zao dia hoe na nisy a tao amin'ny fiangonana zany nisy ireo tsy nitaraina fa tsy enina tamin'ny fanampiana ireo mpitondra-tena zany sasany tao amin'ny fiangonana dia teo zany no nivory ry zareo zany a ny apôstôly dia niteny hoe tsy mety a raha ohatra ka ny apôstôly koa isahana ny momba an'izay fa aleo ry zareo hifantoka ny amin'ny tenin'Andriamanitra ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra fa aoka hifidy olona anatanteraka kosa ireo asa sosialy dia ny ekeny rehetra izay a dia natao ny fifidianana anisany voafidy tao anatin'izany a i Stefana dia i Stefana zany a ilay marikora voalohany izy io tena tanora anisany ozy satria tsy izy rery fa 7 no nisafidiana rehefa natao ny fifidianana dia voalaza fa tena nandroso be ny fiangonana satria ny apôstôly dia afaka nifantoka tamin'ny fizarana ny tenin'Andriamanitra nefa koa etsy ankilany a voakarakara ny asa sosialy a ny mahaolona ny olona manontolo zany ary zany no nampandroso ny fiangonana zany zay ny jorony eto androany a ny asa ny madiakona dia asa mpitiavana ry havana asa fanompoana fa fitiavana raha mahatsiaro sika voalaza teo fa nandray a ny fitiavan'Andriamanitra dia aoka zany fitiavan'Andriamanitra zany no hanosika atsika hanolo tena ihany koa hanompo azy amin'ny asa madiakona fa tena fitiavana ary fitiavana ny namana ihany koa zay ilay asa sosialy anankiray nefa tsy mijany ankehitriny tsy hoe rehefa diakona dia tsy manao afa-tsy ny asa sosialy dia manome sakafo dia ohatr'izay ny atsika moa zao ny hita matetika zany ny diakona dia hoe mitaty rakitra dia mampandray fa tsy izay ihany tompoko a ny asan'ny diakona fa important be ny asan'ny diakona satria rehefa tena manatanteraka ny asan'ny diakona dia mandroso ny fiangonana zany hoe tena mampandroso ary mampiroborobo ny fiangonana nefa etsy ankilany koa tsy ny fiangonana mandroso fa isika ilay manolo tena noho ny fitiavantsika n'Andriamanitra aloha voalohany indrindra avy eo noho ny fitiavantsika ny namana no anaovantsika izay asa fanompoana izay dia itsika no mandray voalohany koa ao amin'ny Timoty voalohany a toko 7:7 ao a manambara zany hoe ny diakona zany a rehefa tena manao tsara ny asa fanompony dia mahazo voalaza moa hoe mahazo toerana tsara izy a zany hoe ny olona rehetra zany dia manaiky zany reconnaître zany fa tena hoe misy reconnaissance zany avy amin'ny olona nefa tsy izay ny importantsika fa hoe voalaza ny rehefa avy eo hoe mitombo fahasahiana eo anatrehan'ny tompo zany hoe ilay mitombo fahasahiana eo anatrehan'ny tompo araka ny témoignage teo dia hoe lasa mahasa miresaka amin'Andriamanitra mahasa manao ny asany mahasa mijoro vavolombelona tena zava-dehibe zany ho atsika tsirairay avy rehefa miroso ary manao tsara ny asa fanompoana izay ejon'ny tompo atsika dia manentana atsika ry havana afaka ray volana no atao ny fifidianana fanavaozana zany a fifidianana diakona fanavaozana ny birao sy ny rehetrarehetra afaka ray volana dia efa misokatra ny fisoratanarina firotsahana ho amin'izany manentana atsika ry havana fa izao ho tanteraka amintsika ny tenin'ny tompo hoe ry mpanompo tsara sady mahatoky nahatoky tamin'ny kely ianao a dia ataoko mpanapaka amin'ny be mandrosoa amin'ny fifalian'ny tomponao dia ho an'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. dia mbola faly miarabantsika ry havana amin'izao alahady fa 7 ny volana oktobra zao alahady natokantsika ho anetsika faharoa ny fiangonana izay nataontsika tonom-bola miaraba koa anareo izay manatrika nyzao fitoam-bavaka izao amin'ny alalan'ny tambajota YouTube na ny Zoom fiadanan'ny tompo ho aminareo misaotra amin'ny pasteur Ayoub Randrianarsan tsika zafatompo nitarika atsika tamin'ny fitoam-pivavahana ary
any pasteur Jano Handrianandrasana nitondra ny tenin'Andriamanitra. Misaotra koa ireo rehetra izay nandray anjara tamin'ny fanatotosana izao fotoana izao, ny ekipany zava-maneno, ny projection, ny stream, ny sampana rehetra izay ny nandray anjara teto. Faly miarabantsika tsirairay avy raha misy sambany vao tonga eto amin'ity toerana androany dia miangavana azy mba hitsangana mba ho ara-pain'ny fiangonana. Dia faly mandray anareo tompoko ny fiangonana FP Max Marseille tonga eto amin'ity toerana ity. Tsaroa fa ny tompo omba sy tahanareo ary misy toeranareo foana eto amin'ity toerana ity raha mandalo na mitoetra nareo dia izy omba sy tahanareo anambona amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonareo. Dia arasitrakareo dia anatona anareo ny ekipa accueil rehefa avy eo mba afaka rasitrakareo aka ny coordonné anareo mba ahafahantsika mifampandray. Saotra tompoko, afaka mipetraka. Toy izao indray ny fandaharam-potoanantsika amin'ny ny andro manaraka. Ny fahatelo, fahaefatra sy ny fahadimy volana novambra dia ho totosaina ny zaika-be nasional izany izay atao amin'ny Zoom. Ny faharoa ambin'ny folo ny volana novambra kosa ny culte FPF izay ho totosaina eto amintsika. Misy avatra kely toy izao amin'ny teny frantsay azafady tompoko, samedi 11 à 16h pour nettoyer le parvis. Donc on a besoin de préparer la salle, donc on a besoin de mettre en place les tables, les chaises, etc. Et on a besoin donc de l'aide de nombreux d'entre nous. Donc merci d'envoyer du monde. Plus on aura du monde, plus ce sera rapide et ce sera bien fait. Pour la journée du dimanche, nous avons besoin d'une quarantaine de bénévoles. Si on est plus, c'est encore mieux. Pour l'accueil, servir des boissons, ranger les bancs, servir le café et ranger à la fin de la journée. Les bénévoles ne s'engagent pas à faire tout dans la liste, mais il faudra du monde pour se répartir la charge. Donc, ils sont attendus à 10h le dimanche pour faire le briefing de la journée. Et ceux qui s'engagent à ranger en fin d'après-midi seulement ne sont pas obligés d'être là dès 10h et peuvent venir à l'heure normale. Mais ils s'engagent évidemment à rester plus tard. Le culte donc débutera à 10h30. Il y aura un repas tiré du sac. L'après-midi, il y aura des jeux et des forums. Donc la fin de la journée, ce sera à 15h30. Ny fahavalo amby folo ny volana novambra sy ny fahasivy amby roapolo ny fahavalo amby folo ny volana novambra dia anao ny famaranana ny célébration any 30 ans any existence any STK, ny STK amin'ny manomboka amin'ny fitora ka hatramin'ny folora marque ta génération. Comme vous le savez, cette année, le STK célèbre ses 30 ans d'existence, 30 ans de grâce et de bénédiction. C'est avec une grande joie que nous vous invitons à venir célébrer avec nous ce 30e anniversaire, le samedi 18 novembre 2023 à 19h à l'église ici. Donc les STK de 93 à aujourd'hui vous attendent nombreux pour notre événement Marque ta génération, afin de glorifier notre Seigneur tous ensemble. Nous réservons de nombreuses surprises. Donc le lendemain, dimanche 19 novembre, se tiendra le culte de clôture à 10h30. Et n'hésitez pas à venir voir le STK. Pour plus d'informations, le COPIL 30 ans, célébration STK. Ny fisoratana anarana amin'ny filatsahana ho diakina araky ny fanetanana izay nataony tatsilandro teo zany dia misokatra ary nanomboka tamin'ny 12 ny volana ty ka hatramin'ny ary mikatona ny faharoa amby roapolo ny volana novambra amin'ny 23h59 mangavy atsika mba hisoratra anarana mialoha satria mbola anangana commission électorale ary mitodika amintsika diakona izay mbola hirotsaka mba tsy andry dernier moment tompoko azafady dia
mba alefako amin'izany raha fa manao ny inscription ny saritsika mba ahafahana manao ny slide. Misaotra tompoko. Miangavatsika ry havana malalako anamarina ny anaratsika ao anatin'ny recensement izay etsy aoriana. Raha ao ny anaratsika dia amarino, raha tsy ao dia afaka manantona ny tompon'andraikitra etsy aoriana itsika ahafahana manampy ny anaratsika ao anatin'izany recensement zany. Misaotra tompoko. Misy ny rakitra izay azontsika tamin'ny fa 22 octobre dia toy izao ny totaliny 768,80 € ary miaraka amin'ny voaloam-bokatra dia 848,80 €. Nisy rakitra fisaorana izay natolotry ny fianakaviana Rakoto Henri noho ny fahavitan'ny fanambadian'ny zanakay Francine et Pascal dia maneho ny fisaorana ho an'ny fiangonana iray manontolo ary manolotra vola 100 € fianakaviana Rakoto Henri. Ny fianakaviany Tompokila Randrianarivony Rakotobe kosa dia nametraka fararakitra. Ny ekipa finance dia vonina hatrany andray ny voaloam-bokatra etsy aoriana ary manentana antsika ry havana malala amin'izany satria betsaka tokoa ireo asa miandry antsika mila ny fanohanana avy amintsika. Mariana fa etsy aloha zany ny rakitra avy eo ary misy olona anentana amin'izany raha fa avy eo momba ny reto mpania anankiroa reto. Ny fotoantsika hebdomadaire zany dia toy izao. Ankalalahana nanovantsika ny masika eto amin'ity toerana ary tohizantsika hatrany ny fanasan-tanana etsy ampidirana. Ny fotoam-pivavahantsika dia manomboka hatrany amin'ny 10 isaky ny alahady. Amin'ny folo sasany azafady tompoko. Toy izao zany ny amin'ity herinandro ity ny zavatra miandry antsika. Tsy tononoko tsony satria manalava fotoana fa afaka vakitsika ny formation fa ny étude biblique kosa zany pazapa dia reprise amin'ny 10 novembre. Vacances amin'izao. Ny catéchomène sy ny sekolela zany dia manao reprise amin'ny 5 novembre. Ary azadino rakizy ny répétition de Noël manomboka amin'ny 4 novembre de 14h à 16h. Ny diakona miasa mandritry nyity volana novembre ity dia ny amin'ny volana novembre zao dia ny groupe A sy ny D. Ny fanadiovana amin'ny fiangonana amin'ny asabotsy zao dia ny fiangonana. Vaovao 13e mada filazana manjo. Rael 100 androany ny amangitsika any fianakaviana Rael 100 Arlanto Nirina sy ny zanany Dina Diamondra Diary izay namony ny rainy raibeany Rael 100 Joseph Emile ny alahady fahavalon'ny volana oktobra tany an-tanindrazana. Ny fandevenana dia afa notanterahana tamin'ny alarobia fa 1 ny volana oktobra tany an-tanindrazana ihany. Filazana manjo faharoa Radona Nico Nathanael dia namoy ny ray ny Tompokila Radona Augustin ny asabotsy fa 7 ny volana oktobra. Ny fandevenana dia fa notanterahana ny alatsinainy fa 7 ny volana oktobra tany an-tanindrazana fa mangina dia hotanterahana ao aoriana. Tantely Mambaona moa fiainana dia androany koa no arabaitsika any Arivola sy Davida izay nahazo ny fanamasinana ny mariazin'izy roa tamin'ny fa 9 ny volana août teo. Consultation médicale. Ny consultation médicale sika dia mitohy hatrany amin'ny asabotsy zao fa 4 ny volana novembre no tanterahany zany ka mila misoratra anarana eo anivon'ny ekipa médicale. Ny banque alimentaire
dia misokatra hatrany ho antsika izay mila fanampiana ary zany dia hitantsika ao amin'ny salikate ary raisina tanandroa ireo izay maniry anoana izany. Izay indray ary ny vaovao eto amin'ny tafintsika amin'ity andro alahady ity ary manentana antsika hitondra mambavaka izany fotoana rehetra izany. Bon dimanche à tous, mirary herinandro feno fifaliana ao ambany fitantanan'ny tompo ho azy irery anie ny voninahitra. Mamerina fiarabanantsika rehetra tian'ilay mbabaka eto ny fanazavana an'ilay promesse de temps. Ny promesse de temps zany anoanantsika amin'ny fiangonana dia efa natao hoe anentanana ny efa efabolana zay zany no nanentanana an'ilay hoe promesse de temps. Dia efa maro be ny fianakaviana ny mpandray nanao promesse de temps. Fa androany zany dia ho an'izay tsy nanao zany namatean'ilay anjara amin'ny fanaonana fiangonana dia misy fotoana zany anaovana ny promesse de temps natombola. Zay fotsiny aloha nataontsika hoe zay tean'ilay anjara amin'ny fanaonana fiangonana ny promesse de temps zany dia misy fotoana anaovana an'izay. Fa rehefa avy eo tsika zany dia miaraka manao ny rakisorana ohatra amin'ny mahazatra ihany. Zay ny promesse de temps zany no atao voalohany angamba n'izay. Dia zay tsy nanao zany sy zay mbola teanao anjara amin'ny fitiavana dia fotoanany rehefa avy eo. Dia avy eo miaraka manao rakisorana miaraka tsika rehetrarehetra. Dia hoy ny teny soratra masina hoe sambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Soratra. Alohan'ny rosotsika amin'izay promesse de don izay dia miroso amin'ny famangina manjo isika amin'ireo havantsika izay mitona paoriana mangataka an'ireo birao komity indray mandreny mpitandrina androso etỳ anoloana dia mandray seza etỳ anoloana mipetraka etỳ anoloana tompoko ireo fianakaviana izay ho vangina. Eny ry izy menakavy mijoro atao alohanareo ny komity sy ny loholona miaraka amin'ny mpitandrina menada ny fiangonana manontolo maneho ny fiaraha-miory aminareo amin'izao nandaozan'ny ray izao ny ray be. Mafy tokoa ny fisarahana an-tany kanefa zanak'Andriamanitra isika ary ny tenin'Andriamanitra no iankinantsika, ny tenin'Andriamanitra no mampionina antsika ary araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo 1:9 andininy 5:5 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy iantso ahy izy dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Izany no toky sy fanantenana atolotry ny fiangonana anareo menakavy amin'izao voina miatra aminareo izao, sanatria tsy mamofo tamandry na mamendry fendro fa mitondrana ny fampiononana feno avy amin'ny fanahy masina
ho anareo menakafy ary ny fianakaviana manontolo izahay. Maniry indrindra izahay izany tenin'Andriamanitra izany hanjaka sy hanapaka ao am-ponareo mba izany no hitondra hery ampitraka anareo sy tanondrika manoloana ny fahoriana. Ny malala izay ny alohalalana antsika dia tombon-dalana ny azy fa isika rehetra izao dia samy handeha amin'izany daholo ka dia mahereza indrindra tompoko mampaherinareo amin'ny fanahy masina izahay ary mahaiza mionona aza misosoka alahelo intsony. Manaraka izany ry havana dia araka ny fomba malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy dia misy ny voarambin'ny tanana atolotra anareo solo ho fodranmaso ho an'ny velona ary ho rambin-dala ampombaina ny maty. Mahereza indrindra tompoko dia aza misosoka alahelo intsony ny fiadanan'ny tompoko aminareo. Misy namana ankehitriny hitondra anareo ambavaka. Je vous invite à vous lever. Nous prions. Seigneur notre Dieu, nous sommes réunis pour ce moment particulier. C'est à la fois un moment de douleur, mais également un moment d'espérance, de paix. Merci pour ta bonté. Tu nous rappelles à quel point tu nous aimes et fidèle dans toutes circonstances. Tu ne manques jamais aucun rendez-vous de notre vie. Face à la disparition de notre proche bien-aimé, malgré le vide et l'absence qui se crée autour de nous, sois les meilleurs consolateurs qui nous donnent l'espérance et l'assurance pour la résurrection et la vie éternelle. Guéris les blessures de notre âme et comble ce vide par ton amour bienveillant. C'est au nom de ton Fils, Jésus fidèle, que nous faisons cette prière. Amen. Ho fombonantsika miray fo amin'ireto avantsika ireto dia hanangana ny tanantsika ankavanana isika ho famaranana izy ho famangina izao. Misaotra tompoko. Afaka mipetraka isika. Dia miroso hatrany isika amin'ny tantely amam-bahona moa ny fiainana ry havana dia misy koa ireo avantsika namantsika izay nandray fahasoavana ny amin'ny fitsofan-drano ny tokantranon'izy ireo dia angatahana iroso ety anoloana ho ara-bain'ny fiangonana izy ireo. David et Arivoul, nous nous tournons vers vous et nous sommes vraiment très heureux, nous sommes dans la joie pour vous présenter en ce jour toutes nos félicitations pour ce mariage. Nous remercions le Seigneur de nous avoir unis, de vous avoir portés sur l'autel pour se dire oui. Et nous espérons pour vous que ce oui durera toujours. Vous savez, il y a une citation de Søren Kierkegaard, excusez-moi la prononciation, qui dit que le mariage est et restera le voyage de découverte
le plus important que l'homme puisse entreprendre. Alors, David et Arvoul, vous avez pris cet engagement de voyager ensemble, de découvrir une vie amoureuse. Nous vous souhaitons le meilleur pour ce long voyage. Que le Seigneur vous accompagne. Que le Seigneur vous garde ferme entre ses mains. Et bon courage. Encore toutes nos félicitations. Et soyez bénis en toutes circonstances. Je crois que la remise du cadeau est déjà finie. Donc, encore félicitations. Et soyez heureux, vivez heureux. Et vivez toujours en amoureux. Et nous espérons pour vous bon voyage. Un bisou. On demande, non, c'est pas moi, il y a une demande ici. Hein. Une demande ici qui demande un bisou. Porter en prière cette union et le voyage. Notre collègue va vous porter en prière. Bon, prions. Père, toi qui es le Dieu d'amour, de ce fait, le mariage fait partie de ton merveilleux plan pour la vie de tes enfants. C'est toi-même qui l'as institué depuis le commencement. Aujourd'hui, nous sommes très reconnaissants pour l'accomplissement de la célébration du mariage de Arvoul et David. Nous te remercions d'avoir laissé naître l'amour entre eux. Sois le garant et le guide de cette nouvelle union, sois la lumière de leur foyer, sois la source de bénédictions intarissables afin que ce couple puisse fleurir là où tu le conduis. Et c'est au nom de ton Fils Jésus fidèle que nous faisons cette prière. Amen. Vous avez vu, il n'y a pas que des mauvaises nouvelles, mais il y a aussi de très bonnes nouvelles, telles que la célébration de mariage. Donc, on encourage aussi aux jeunes ou aux jeunes adultes qui le souhaitent. On vous porte en prière. D'ailleurs, je vous rappelle que le Saint-Pana SVK a déjà offert 2 chaises qui vous attendent, hein, donc n'hésitez pas. Et en plus, voilà, il y a le pasteur Jeannot aussi qui me rappelle, la salle de fête est déjà prête en bas. Si vous n'avez pas encore eu l'occasion de la visiter, c'est vraiment le jour, le grand jour pour la voir. C'est vraiment magnifique, c'est très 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 beau. Donc on vous attend nombreux. Voilà. Iroso amin'ny fanatanterahitsika ny fanomezana isika ny amin'ny promesse de don. On le rappelle, qui sont concernés, celui ou celle qui veut encore offrir, et pour ceux qui n'ont pas encore eu l'occasion de le faire, c'est aujourd'hui le moment
Et en plus, on peut le faire soit par carte bleue ou par les enveloppes qu'on a distribuées à l'entrée. Ataontsika ny hira izay voatendry amin'izany. Misaotra tompoko tamin'ny fanatanteranareo ny fanomezana ny amin'ny promesse de don. Izao isika dia miroso amin'ny rakim-pisaorana, ataontsika ny laharan-kira izay voatendry, ary amin'ny mahafety ny réformation anio andro lehibe dia etỳ anoloana no anatanterantsika zay. Tatazana? D'accord. Tatazana zany ny rakotra, eny ampitoerana ihany isika no manefa ny adidintsika.
fitsanganana ry havana no alorantsika andrakotra araka ny hira voalahatra. Zao tsika dia natanteraka ny ranombavaka izay ho ataon'ireo mpanompon'Andriamanitra dia isaky ny mahavita vavaka ny olona iray zany dia misy hira izay voatondro anelanelanatsika ny vavaka. Miroso amin'izany fotoana izany isika mangataka ireo tompon'anjara tonga dia hijoro etỳ anoloana manatanteraka izany. Tsika tompoka misaotra anao zay ry Andriamanitra ray ny tsara indrindra. Misaotra anao satria lehibe tokoa ny voninahitra ao. Miteranao zay satria Andriamanitra mpamaly vavaka tokoa ianao. Hitanao tokoa ny fahasairananay tamin'ny fivezivezena sy fitramana trano fiangonana mba haingonanay hiderananao taloha. Dia indro no menao trano ary trano lehibe dia lehibe. Izay ngeza lavitra no ireo trano fiangonana izay niangonana hiatra izay. Tompo tsy anay ny tsy hisaotranao no izany valim-bavaka lehibe no menao anay izany. Misaotra anao koa izahay noho ny fandrosoan'ny asa fanatsaran'ny tetepolonao ity ary koa ny fitahinao ireo mpanomponao izay miasa sy mikatsaka mandrakariva ny hanatsarana tetepolo ity. Ankehitriny ry tompo dia apetraka eo am-pelantananao ireo asy izay mbola miandranay. Ianao anie anakana ny loza maro samihafa izay mety hisy eo amin'ny fanatanterahana izany. Ary koa tsy miafina aminao fa mbola betsaka ny atidy izay miandry anay dia ny famerenana tsikelikely ny vola. Ianao anampy anay mandrakariva ampahery sy ampirisika anay mba tsy ho kivy fahanana fahazotoana sy fahatokisana anao amin'izany adidy masina izany. Mba ho ataonao ambonin'ny zavatra rehetra ny adidy rehetra izay mikasika ty fiangonanay ity dia aoka ny fanahinao masindreriany ny tompo no hiara-dalana aminay amin'ny fanatanterahana izany rehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen.
miaraka hivavaka isika. Tompo, misaotra anao zahay ary midera ary mankalaza ny anaranao no namendranao an'izao fotoana izao indray. Tompo, apetraka eo am-pelatananao ireo mpiandry mianakavy, ho tatanao sy fombininao, omenao fahasalamana tsara izy ireo Tompo sy ireo diakona izay manatanteraka ny asanao eto amin'ity fiangonana ity. Tompo, mbola fantatro koa ny zavatra mbola miandry anay amin'izao mangesaka fifidianana ny diakona. Iny ane Jesosy mba eo ambany tananao mahery izany fotoana rehetra izany. Ankehitriny Tompo dia mangataka ny famindraponao zahay fa mpanota tsy mendrika na ny anonona ny anaranao akory azy. Iny ane Jesosy izao fiangonana misy anay izao mba hanjakany ny fitiavana mandrakizay. Misaotra Jesosy eo. Amen. Tompo, dia mbola entinay ambavaka ihany koa ireo mazary sy ireo rehetra tojony sy fahasalamana. Naiza misy azy ireo amin'izao fotoana izao, dia taio izy ireo ho sitrana amin'ny aretiny. Taio ireo reraka ary taio ihany koa ireo mpikarakara ny mazary. Ianao no hanome hery sy tanjaka azy ireo, satria ianao ilay Andriamanitra mahay manao ny zavatra rehetra, mpamindra fo sy miandry ianao. Tsaroana ihany koa ireo izay manam-pahoriana. Taio izy ireo Jesosy, ianao no ampionina azy ireo, hanome hery sy fanantenana ahafahany mitraka indray. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovako izany vavako izany. Amen. Andriamanitra ray ny atsara indrindro, mbola manjaka mandrakaitriny tsy fandriam-pahalemana maneran-tany amin'ny lafiny rehetra. Misy ny ady any amin'ny firenena hafa, ao koa ny ady amin'ny samy hafa foko, eny fanadihana ny hevon'ny fianakaviana azy, dia misy ny fifandrafesana. Sy mba ny fialona, ny fiatsavan-tena, ny fitiavam-bola ary ny fitiavam-fahefana ny fiarahamonina misy anay. Koa mangataka famindram-ponao izahay ry Tompo, ho an'ny firenenay Madagasikara, amin'izao fotoana izao izay miainana savorivory tanteraka ny vahoaka. Mba hizotra araka ny tokony ho izy ny fifidianana, mangetaheta fahamarinana sy filaminana izay vahoakanao. Sokafo ny famampananay mpanjaka ny rara sy ny hitsiny, ahitsinjo ny madinika sy ny marofy. Anana fo mahay mandefitra sy miandry, andray anao izay ho tompo sy mpamonjy anay. Mba hanananay fiainana milamina anaty fifankatiavana, fifanampiana ary firaisan-kina. Anirao ny fanahinao masina izay ry Tompo hitari-dalana anay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no anandratinay izany vavaka izany. Amen. Dia farantsika izany vavaka izany amin'ny vavaka tsara indrindra nampianarinao anay Tompo manao hoe ranay izay an-danitra. Magataka ny mampionina sy andra ireo setỳ anoloana manatanteraka ny anjarakiran'izy ireo alohany andraisantsika ny hafatra sy ny tsodrano.
eo am-pitsanganana no andraisantsika ny afatra izay omeny tompo antsika. Ary mandehana amin'ny fitiavana toy ny nitiavan'i Kristy anareo dia nanoloran'ny tenany ho fanatitra sy ho fanavotana amin'Andriamanitra. Hoanitra kasitrahana hamonjy antsika, fa maizina ianareo fa iny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa ankehitriny. Mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Amen. Que votre vie soit dirigée par l'amour, de même que Christ nous a aimés et a livré lui-même sa vie à Dieu pour nous, comme une offrande et un sacrifice dont le parfum plaît à Dieu. Autrefois, certes, vous apparteniez aux ténèbres, mais à présent, par votre union avec le Seigneur, vous appartenez à la lumière. Comportez-vous donc comme des enfants de la lumière. Recevons la bénédiction au nom de Jésus. Ho aminareo ane ny fiadanana ary ny fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo, ny fahasoavana anie ho amin'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Que Dieu le Père et le Seigneur Jésus-Christ accordent à tous les frères et sœurs la paix et l'amour avec la foi. Que Dieu donne sa grâce à tous ceux qui aiment notre Seigneur Jésus-Christ d'un amour inaltérable. Amen. Hira faneva ny 60e miaraka amiredona isika manao izany hira izany a. Voninahitra ho an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay.
amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompoan'ny tompo dia mbola tsy bon dimanche, mipetraka kely isika aloha fa misy toromarika omeny ray aman-dreny mpitandrina. Misaotra an'Andriamanitsika nahatotosa izao fotoam-pivavahana izao a. Misaotra koa ny reonandray anjara tamin'ny fitariana. Mbola tsy vita tokoa araka ny tenin'ny pastera teo ny lanonana fa mbola mitohy ary misy surprise manambahiny-tsika mandalo dia mbo omentsika sehatra kely izy ireo a dia tsy iza izany fa nitarika baobab. Aneo seho amintsika eo izy ireo a mentsika azy any dia efa netanina koa tsika zany mba hitondra sakafo hoe repas tiré du sac samy mitondra dia ifampizarana raha misy amintsika tsy mitondra aza misalasala fa ny anjarako zaraiko aminareo zay le fitiavana zay a fitiavana mizara manolotra aza atao sakana hoe tsy mitondra dia avetsika ao ambany a miara-misakafa na ao anjaridaina na zay tiatsika ny toerana misy a me mitompo antsika izao toerana izao a ifalinaka dia makasitraka makatelina mena ny baobaba ny sehatra. Misaotra tokoa dia miarahaba amin'ireo izay teninatana izay manjary manao toro Europe izay dia mba fahafahana nakatiny zany a dia hanolotra hira anankiray eto a dia mbola mety hiara ilalao koa tsika any ambany rehefa aveo a hira anankiray safidiana hiran'ny Laurent nanoratra azy ny mpitoro nanao anazy a dia iarahantsika mihira azy.
misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa tanteraka ny fiaraha-mivavaka teto ny culte no vita fa ny fitohizany fankalazana ny fety de la célébration de la réformation d'ailleurs mitohy hatrany dia hiaraka hidina ambany isika hiaraka isakafo dia fa misy ny fandaminana toromarika maro isan-karazany aza misalasala manantona an'ireo diakona ireo tompona andraikitra ny amin'izany mbola tsy bon dimanche zany fa zay ody moa dia fa très bon dimanche mais on vous dit à tout à l'heure à tout de suite et bon appétit.